Alleluia, dia mbola ampifaliana no iarabanantsika tsirairay avy any tokantrano any amin'izao takariva izao makasitraka antsika tsirairay avy ny tenako ny amin'ny fahatokisana amin'izao fotoam-bavaka izao fotoana izay rahantsika amin'Andriamanitra. Makasitraka an'Andriamanitra isika satria manana zavatra manana ho antsika sy anao izy ary izy mihitsy no nifidy antsika sy anao hanana anjara voatendry amin'ity androana ity. Makasitraka ihany koa ny mpanompon'Andriamanitra Dr. Rina Mivady ny tenako ny amin'ny tombontsoa izay ahafahako mivelatra amin'ny asa fanompoana sy ahafahako mizara antsika eto amin'ity androany ity. Dia mino fa tena hoe fandray ianao amin'izao fotoana izao anatin'izao live izao satria tena hoe amoky antsika ny andriamanitsika ny amin'ny ara-panahy tena hoe ho velombolo indray tsika nompo anazy hiatrika ny fiainantsika satria dia tena hoe manana teny fikasana maro ho antsika ny andriamanitsika ao anatin'izao volan'ny rano izao
de mino aho fa tena hoe iaina zany ianao ao anatin'ny rariny tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra sy eo anatrehan'ny ireo olona izay miara-maina amintsika tena hoe mampirisika atsika ao anatin'izao volany rariny zao ao anatin'ny leva sy ao anatin'izay fotoam-bavaka rehetra izay karakarainy sy oman'ny fiangonana sy naiza mety hoe mampangetaheta-nao de tena hoe iaina zany ianao ampianarin'Andriamanitra ianao araky ny ao amin'ny Isaia toko fa 1:10 moa de milaza mihitsy hoe tandremo ny rariny de ampianarin'Andriamanitra indray tsika amin'ity volana marsa 2020 sy 2020 ty hoe tahaka ny ahoana zany hoe mitandrina ny rariny fa ankehitriny de manasa anao sady hipartage izao live izao en Facebook ao mino fa maro ny namanao maro ny havanao izay tena hoe te hianatra amin'ny tompoko amin'ity androany ity na hoe hanova ny fiainana zany hoe mitandrina ny rariny zany satria maro ny tombontsoa izay azo rehefa mankatohan'Andriamanitra andaontsika metraka ny ity fotoana ity eo am-pelatanan'Andriamanitra fa mialohan'izany tsika dia andao amaky ny tenin'Andriamanitra amin'ny Salamo 7:30 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe Salamo 7:30 ny andininy 5 sy ny 9 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe tsy famarinana sy rariny izy enika ny famindrampon'i Jehova ny tany ny tenin'i Jehova no nanaovana ny lanitra ary ny fofonay ny vavany no nanaovany amaroany rehetra. Amen. Zany ny Andriamanitsika sady tsy famarinana izy tsy rariny izy tsy na hoe be famindrampo izy azafady ary izy nanaovana an'izao zavatra rehetra zao ndao izy ankalazaintsika ifontsika na ny zavatra mety manakana anazy tsy asa feno amin'ity fotoana ity asaitsika izy tena hoe hiasa feno anatin'izao fotoam-bavaka izao de asandrato arany vavakao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy de mbola makasitraka feno anao hatrany izay amin'izao fotoana izao anatin'izao takariva izao de fantatray fa eto sahady ianao mana zavatra omanina anay ianao Jesosy makasitraka feno anao zay ny amin'izany misaotra anao zay satria niaraka taminay ianao tao anatin'ity andro ity namakivaky tsy irery zay fa teo ianao teo ny fitiavanao teo ny famatsianao teo ianao ny famindramponao Jesosy tsy nahalandritra anay de ankasitrahanay feno anao makasitraka feno anao ny amin'ny olona tsirairay avy izay nosafidianao anatrika izao fotoam-bavaka izao misaotra anao ny amin'ny fotoana makasitraka feno anao ny amin'ny fitaovana amin'ny teknolojia ny amin'ny connexion na hoe manana antony hisaorana anao zay Jesosy satria na hoe mahazo be tena hoe be loatra tena hoe tsy voatanisanay eto ny zavatra afaka hisaoranay anao ary ankehitriny Jesosy de manasanao feno zay anatrika izao fotoana izao manomboka hatramin'ny fiandohanka hatramin'ny fiafarana raha maka ny teninao zay raha minandratra vavaka aminao zay de ok anao fanahy masina mitarika anay anendriny lelanay mba tena hoe nao mihitsy no ampolotra ny zay sitrapony amin'ny fiainanay ao am-ponay ka tena hoe fantatray fa ianao no amaly vavaka ao anatin'izany zay io makasitraka feno anao zay ray makasitraka anao zay Jesosy makasitraka feno anao zay fanahy masina fa miasa sahady eto ianao indra misy fahotandra misy tsy fafenona izay nanakana anao manakana anao tsy asa feno anatin'izao fotoana izao manakana anao tsy antsehatra feno eo amin'ny fiainanay de fonanay anao zany na fantatray na tsy fantatray na tsy faneninay Jesosy de Andriamanitra mpamindra fo ianao de ilay raha anao teo ambony azo fijaliana amin'izao fotoana izao no inonay fa mbola manadrondra ny akanjom-panahinay afaka anatinao ampasahiny zay amin'ity androany ity ary ninona mety hoe asan'ny fahavalo amin'izao fotoana izao no many mety tsy idiranay ao anatin'izany anjara voatendry zany de efa tonononay sady fa resy zany tsy ambinina amin'izao fotoana izao tsy ambinina amin'ny olona tsirairay avy izay manatrika an'izao live izao zany amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa tonononay ny fiasan'ny fanahy masina feno eo amin'izao fotoana izao de misaotra indrindra ray eo de rainay ianao ankalazainao ianao ilay Andriamanitra avo indrindra alleluia amen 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 de inoy fa efa eto sady Andriamanitra sady tena mino fa eto sady Andriamanitra tena hoe manana
manana zavatra manana ao atsika izy fitahim-pana fitahina manana ambiampy izy ho amin'ny fiainatsika zany ny ten'Andriamanitra fikasan'Andriamanitra ho amin'ny fiainatsika zanak'Andriamanitra ao anatin'izao volana izao afaka efa nitenena teo hoe volan-dravy sy volana masitsia ary araky ny teny izay nangalana zany teny zany dia ao amin'ny Isaia 4:9 izay miandoha amin'ilay teny hoe tandremo ny rariny zany indrindra no tiako entina ao anatin'ny vavaka izay ataontsika amin'ity androany ity sady fampahirezana ao antsika sy ianao dia voalohany indrindra zany hoe fitandremana ny rano zany mila mitandrina ny rano zao sy ianao satria ny Andriamanitritsika dia tena hoe miteny antsika zany hoe tandremo rano matoa Andriamanitra miteny antsika hoe tandremo rariny dia tena hoe possible ny hitandrina zany rariny zany enina dia amin'izao vanim-potoana izao mety hoe tamin'izany fotoana zany mety hoe tsy mitovy ny fomba fitandremana ny rano hoe miaratsy zao fiainana izao mety misy zavatra vaovao mety hoe circonstance mety eo anatrehantsika mila hitandremana nyzany rano zany dia mampianatra antsika hatrany tompondao antsika hijery ten'Andriamanitra anankiray ao amin'ny Deutéronomia 2:3 andiny 4 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe ny amin'ny vatolampy tanteraka ny asany fa ny lalany rehetra dia amin'ny rariny avokoa Andriamanitra matoky izy ka tsy misy ratsy ao aminy marina sy mahitsy izy amen amen io dia milaza amintsika fa ny Andriamanitsika izy eto zany miatomboka amin'ny vatolampy zany hoe Jesosy Kristy izay Andriamanitra iray ihany moa zany dia hoe mitandrina ny marina sy mahitsy ny Andriamanitsika ka noho izany dia tena hoe mila mitandrina ny rariny io tsika ozy izy hoe ny lalany rehetra dia rariny raha zanak'Andriamanitra dia araky ny tenena foana hoe zanak'Andriamanitra manahaka mitovy amin'Andriamanitra mila zany koa hoe mila mitandrina ny marina mila marina tahaka an'Andriamanitra mila mahitsy tahaka an'Andriamanitra ary tena hoe maro ny fomba hitandremantsika zany rariny zany fa voalohany indrindra dia tiako hampahirezantsika tiako izarana amintsika dia mila feno faharetantsika ao anatin'izany ao anatin'ny tenin'Andriamanitra sy ao anatin'ny ainatsika amin'izao fotoana izao dia maro ny kolikoly eny anivony na any ampianarana any ampiasana eny amin'ny fanaovana taratasy mety ianao le hiarany tsy rariny fa ny Andriamanitsika dia milaza antsika hoe tandremo rariny amin'ny teny français izy hoe observer ce qui est droit io mety hoe fangarongaro izy hoe marina ny rariny nitsiny izay milazantsika tany ampianarana fa mino fa atsika ny tian'Andriamanitra tenena hoe mahitsy izy hoe zay mahitsy izy c'est droit eto dia miaraka foana ireo teny ireo na ao anatin'io Deutéronomie 32:4 io dia milaza Andriamanitra hoe lalany rehetra dia amin'ny rariny avokoa Andriamanitra matoky izy ka tsy misy ratsy ao marina sy mahitsy izy ao foana ireo anankitelo ireo mila mangetaheta izany tsika satria Andriamanitra masina satria asian'Andriamanitra ao anatin'izany hoe mitandrina n'izany rariny zany tsika dia tena hoe mila mangetaheta n'izany tsika dia tena hoe mila mandinitsika dao tsika maky tenin'Andriamanitra anankiray ao amin'ny Joba vakitsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Joba 4:3 Joba 4:3 andiny 4 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Joba 4:3 andiny 4 ka aoka izay rariny no odinitsika ary aoka hiara-mamantatra izay tsara isika amen eto ny ten'Andriamanitra dia milaza fa mila dinihana ny rariny
mila fantarina ny tsara tsy mandehandeha ho azy ny fiainantsika olombelona fa tena hoe mila mamantatra izany tsika mila mamantatra hoe inona ny tsara inona ny sitrapon'Andriamanitra inona ny rary mila dinihana dia toa tena manentana antsika amin'ny fiainantsika mety hoe mandeha amin'ny isan'andro tena hoe indraindray misy tsy fahamarinana kely indraindray misy tsy rariny kely na eo anatrehan'Andriamanitra izany na eo anatrehan'olombelona afaka maka tantaran'ny Solomontsika eo anatrehan'ilay vehivavy anankiroa hoe miady zanaka hoe indray hoe iza ny tena ren'ilay zaza haitsika angamy tantariny tena hoe mila fahendreny mila nandinika tsy hoe tonga dia naka décision Solomona mampanjaka anazy fa tena nandinika iza ny manana ny rariny amin'ireo dia tahaka izany koa isika sy ianao ao amin'ny mpitoroteny toko 7:5 milaza hoe amin'ny aran'i Jesosy tsara ny hafaran'ny raharaha noho ny andohany tsara ny mahari-po noho ny miavinavi-panahy io hoe mahari-po io dia hoe tena hoe mila faharetana ny faharetana dia tena hoe vokatry ny fanahy ao anatin'ny Galatsianinao izy dia tena hoe milaza fa hoe ilayntsika vokatry ny fanahy zany hoe faharetana izany ao anatin'ny fitiavana koa hoe ny fitiavana dia maharitra dao tsika sy ianao hivavaka hoe mba hanazany faharetana izany mba tsy hidirantsika ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra satria mety hoe sy ao anatin'ny hoe tsy rariny amin'ny zavatra anankiray dia andaontsika hivavaka mba tena hoe hanana izany faharetana izany dia asan-drato mivavaka ao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mbola makasitraka feno anao zay amin'izao fotoana izao maka ny teninao zay dia mandinika etony izany hoe tandremirariny izany dia eto izay Jesosy dia mangetahentany mba hanana faharetana ao anatin'izay décision izay tokony ho raisina ao anatin'ny izay zavatra tokony atao dia mba tena hanana faharetana satria fantatray fa ianao manana hevitra tsara heverana anay ho anay Jesosy dia vavaka izay amin'izao fotoana izao ninona mety hoe zavatra mitranga situation izay retanay na any amin'ny tribunal na any am-pianarana mety misy tsy rariny eo anatrehanay Jesosy fa izay mino sy matoky fa marina aminay foana ny teninao ny zavatra rehetra ataonao miara-miasa izay asoa izay tianao Jesosy dia tena hoe ampianaro izay aharitra amin'ny teninao aharitra foana hoe na dia mety mila miandry ary Jesosy hoe tsy eo ny eo ny valiny dia ampianaro izay hiatra foana hiandry ny fotoana izay tsara indrindra ao anatin'ny fahintsiana ao anatin'ny fiandrasana ny tena sitraponao na resaka mety hoe samy manana ny fiainany tsirairay avy Jesosy fa tena hoe ampianaro izay mba tena hatan'izany faharetana izany ovany any amin'ny fonay ihany aza vela ho taitaitra koa izay Jesosy mba tena hoe hanana faharetana dia tena hijoro hatrany amin'ny rariny izay Jesosy raha eo anatrehanao na eo anatrehan'ny olona manodidina anay dia misaotra indrindra raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy alleluia amen amen daontsika anaraka an'ity raha ity hoe fantatro fa tsy ahy ianao satria rehefa fantatritsika fa tian'Andriamanitra isika dia tena hoe tsy vilivily tsy toditodika fa fantatsika hoe tian'Andriamanitra tsy maintsy hoe hijoro eo anatrehantsika foana ny merarino atsika dia tsy toditodisika fanana faharetana ao amin'ny fankatoavana sy fitandronana ny sitrapon'Andriamanitra fantatro fa dia ianao na mandalo mafiaza fantatro fa dia ianao tsy mafoya ianao fantatro fa ianao na mandalo mafiaza
fantatrofà tiayanao tsy mafoyayanao bereo zay efa nolarovako ny sedrany maftenya tsy takointso izay afarana so fambola teo ianao atsanganao ndray ho tsara koko ny fiainako ko mihoatry ny taloha tsy avelanao raha mandraky izay tompoty ayanao fantatro fa tiayanao na mandalo mafiaza fantatro fa tiayanao tsy mafoyayanao ereo zay efa nolarovako ny sedrany maftenya takointso izay afarana so fambola teo ianao atsanganao ndray ho tsara koko fiainako ko mihoatry ny taloha tsy avelanao raha mandraky izay tompoty ayanao manarina fiainana ianao manangana fiainana ianao tsy misy zavatra tsy hainao atao tumpomino anao manarina fiainana ianao manangana fiainana ianao tsy misy zavatra tsy hainao atao tumpomino anao atsanganao ndray ho tsara koko ny fiainako ko mihoatry ny taloha tsy avelanao raha mandraky izay tompoty ayanao atsanganao ndray ho tsara koko ny fiainako ko mihoatry ny taloha tsy avelanao raha mandraky izay tompoty ayanao tompoty ayanao Alléluia. Mino fa tena hoe fa manovana anampotsika n'Andriamanitra amin'izao fotoana izao na dia tsika raha le tsy dia maharitra na mety ao an-trano ao zany na hitantsika mety hoe
faingafaingatanina mety indraindray mora tsy rehefa tsy maharitsika dia milasa misy tsy rany ataotsika na mangalingalitsika hoe na mitebitebitsika satria tsy fantatsika hoe ina ny anjara voatendritsika dia za mahatonga atsika mangataka amin'Andriamanitra mba hanana faharetana fa ny tiako ampaharezinao sady mifampitohy amin'izany ihany hoe mila fantatsika araka ny tenentsika teo foana hoe ao amin'ny Romaina 8:28 iny zavatra rehetra dia ataon'Andriamanitra miara-miasa asoa izay tsy an'Andriamanitra. Fantary hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra ho anao, fantary hoe mila inonao zany satria raha fantatrao fotsiny zany fa tsy inonao dia tsy misy dikany mety hiditra ao anatin'izay tsirariny izay antsika, hiditra ao anatin'izay kolikoly izay antsika, hiditra ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra ihany sika fa tena hoe fantary raketo ao am-ponao ny teny fikasan'Andriamanitra anao na ireny mety hoe resaka rena any amin'ny bolana any dia milaza fa rehefa hoe maro ny olona izay mitady harena amin'ny tsy fahamarinana amin'ny tsy rariny nefa tsy mateza ireny dia tena hoe manentanao amin'izao fotoan'izao tady foana io Romaina 8:28 io zavatra rehetra dia miara-miasa asoa izay tsy an'Andriamanitra. Mety hoe ianao ve le resaka faharetana ihany moa dia ao anaty salle d'attente miandry ianao tokony ianao torinao zao fa ny olona foana mandeha aloha satria mety hoe nandoha vola tsy azonao ny taratasy satria ianao tsy nandoha vola miresaka kolikoly io mety hoe ianao hoe tsy haiko be dia be mety hoe ny olona efa mahazo taratasy mahazo permis ianao tsy nandoha vola fa aoka ianao haharitra, aoka ianao hafantatra ny anjara voatendrinao, aoka ianao hifikitra amin'ny teny fikasana amin'ny tenin'Andriamanitra tahaka izany afaka alaintsika ohatra Jesosy izay mety hoe niarany tsy rariny izy fa fantany hoe inona ny antony nanaovana izany, inona ny aretana, niny lalany azo fijaliana rehetra iny dia na hoe izy nafantatra izany tena ataopony izany afaka ny abandon izy teny na dia nisy hoe nisy tsy rariny arany fa tena hoe za tena miteny aminao fa efa ny aretan'Andriamanitra ny tsy rariny rehetra mba ahafahantsika sy ianao afaka hiaritra n'izany tsy rariny izany afindrantsika any amin'Andriamanitra fotsiny izany tsy rariny izany dia tena hoe maivana amintsika ny entana amin'izany fitondrana ny tsy rariny izany fa tena nome rariny antsika Andriamanitra ary tena hoe Andriamanitra ilay hoe justice atsika dia izy nijoro atsika, izy nameny rariny atsika sy ianao tahaka izany koa i Josefa teo anatrehan'ny vadiny Potifara dia tsy rariny teo anatrehan'ny Potifara izy raha ohatra hoe niaraka tamin'ny vadiny dia tahaka izany matoa Andriamanitra manome hareny didy folo ireny dia na izay hoe misy fahamarinana misy rariny eo anatrehan'Andriamanitra na eo anatrehan'ny olombelona anatin'ny hoe Josefa teo anatrehan'ny vadiny Potifara tsy rariny izany hoe mangalatra vadin'olona amin'ny tsiriritra fananan'olona mangalatra mandainga mijoro vavolombelona amin'ainga dia tahaka izany hoe araka ny teny efa teo ihany dia mila mandinika tsika ny amin'ny izany hoe rariny izany hoe aiza ny tsy maharitra, aiza ny mbola tsy ananako tsy manome rariny eo amin'ny manodidina anao dia tena hoe Andriamanitra nokatra amin'ny masim-panahintsika dia amin'izany hoe ny rariny madinitsika hoe mbola tsy tandremantsika izany fa tena hoe mampianatra antsika Andriamanitra amin'izao mba hitandrina izany hoe rariny izany tahaka izany koa fahatelo manaraka izany hoe voalohany indrindra mila manana faharetantsika ao amin'ny sitrapon'Andriamanitra mila fantaritsika hoe inona ilay sitrapon'Andriamanitra ao antsika mba ahafahantsika tena hoe miaritra ao anatin'izany sy hoe inona mety hoe zavatra mitranga sy an'Andriamanitra miandry ianao fa tsy afaka examen dia au lieu de anao kolikoly ianao dia fantatrao hoe miara-miasa soanahy misy zavatra meilleur mbola tsy fotoana koa zao fa tena hoe maro ny fidonana vavolombelona atao anatin'izany hoe fiandrasana le bon moment dia hoe ny fotoanan'Andriamanitra
amin'ny fiainanao mety tena hoe karazana io a raha resaka asa resaka fianary resaka safidy a ndraindray misy taitaitrisika de hoe zanao ry de rehefa tsy mety le izy a de kivitsika tady andeha tsy amin'ny rarintsika fa tena hoe fantary zay hoe inona ny anjarantsika ary inoy izany aza fantana fotsy fa tena inoy tena atao conviction tanteraka mihitsy na hoe Andriamanitra Jesosy rehefa niteny a tena hoe izy angamba tsy nihoatraohatra hoe mety zao angamba fa tena hoe niteny izy de tena hoe mijoroko tsika ao anatin'izany a de tena ahitandrina zaratra zany fa telo farany a tiako ampahirezana sy exhortena tsika amin'ity androany ity de hoe mila matahotra an'Andriamanitra araka ny teny ao amin'ny salamo a vakitsika ny teny ao amin'ny salamo 110 zay fahaitsika loatra hoe ny fatahoran'Andriamanitra no fiandoham-pahendrena. Alleluia. Zany tenin'Andriamanitra ny fatahoran'Andriamanitra no fiandoham-pahendrena. Tahaka ny alaitsika ny tantaran'i Daniela de rehefa nasain'ny mpanjaka ny Nebukadnezara hoe ijoro iankohaka tsy hivavaka raha tsy hoe eo amin'ny mpanjaka de tsy nanaiky izany izy satria tsy raha ny teo anatrehan'Andriamanitra zany ary nomen'Andriamanitra rariny izy rehefa novonjen'Andriamanitra tao anatin'ny lavaka io tahaka izany koa i Davida rehefa ninjehany Saoly sindra nisy fotoana izy natratrany Saoly hoe natory afaka novonoiny Saoly fa fahafantarany hoe onombohositra Andriamanitra tia de tsy nataony zany satria natahotra an'Andriamanitra izy ary natahotra zany ram'izany Mosesy mety hoe Mosesy tsy hoe mety moa zany fa zay mitsika tantara nisy hoe nisy namono de nijoro izy teo anatrehan'izany rariny zany fa nisy natahotra an'Andriamanitra sika zany mijery hoe Davida Mosesy zay hoe tena hoe mpanompon'Andriamanitra Davida zay hoe tena hoe araky ny fon'Andriamanitra tena hoe natahotra an'Andriamanitra izy ary tao anatin'izany izy de tena hoe nitandrina rariny zany ary rehefa nitandrina rariny izy mety hoe anatrehan'ny ratsy fanahy anatrehan'ny fahavalo de mety hoe ohatrany hoe mampatahotra ny tsy ahazo rariny fa Andriamanitra manome rariny ary rehefa Andriamanitra mamoaka décision hoe ahazo rariny ianao tena hoe ianahana fotsiny hafa hoe hafa kely kosa ny lalan'iny mety hoe tsy niditra tao anatin'izay tsy rarin'izay ianao na mety hoe nijoro ianao tao anatin'izay rarin'izay de Andriamanitra tena hoe ijoro anao joro eo anatrehanao de tena hoe hitanao foana ny tombontsoa amin'izany hoe fatahorana an'Andriamanitra izany ataontsika hivavaka amin'izao fotoana izao angataka ny fahanahy ny fatahorana an'Andriamanitra tsika mba tena hoe anana zany hoe fiandoham-pahendrena zany anana fahendrentsika anana fatahoran'Andriamanitra sika ahafahantsika tena hoe mitandrina ny rariny de andao asandrantsika vavakintsika amin'izao fotoana izao raha eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mankasitraka feonanao zay fa mbola manoro anay hatrany ianao mampahery anay hatrany ianao Jesosy ny fijoroana amin'ny sitraponao eto ianao Jesosy de mbola mampatsiahy anay indray ao anatin'izany hoe fitandremana ny rariny zany mampianatra anay ianao mba tena hoe amikitra hifikitra ny amin'ny teny fikasanao anay rehetra Jesosy mampatsiahivinao anay fa tena hoe mila mino izany zay mba tsy hidiranay tsy vilivily amin'ny lalakafy zay takanao Jesosy hoe tena hoe na de mafy taminao ara ny lalana azo fijaliana iny de tena niaretanao hatramin'ny farany zany iny Jesosy tena hoe na tsy rariny ary zany de tena hoe hevitra ny rano anay ianao de tena hoe modely tsara ho anay ianao Jesosy mankasitraka fenanao koa zay fa mbola ampenarinao fa zany hoe mitandrina ny rariny zany de tena hoe matahotra anao Ray masinao tena hoe fenoy anao hatrany zay naiza misy anay na anatin'ny sehatry ny fianarana zay na anatin'ny sehatry ny asa zay na nivon'ny fianakaviany nivon'ny birao mpanjakana birao na
na tsy miankana jesosy a mety maro mety hoe miandrandray ohatra hoe mianahany dray hoe mampalahelo zay jesosy a satria arany tsy rariny fa zay jesosy de tena hoe feno fanany fatahorana anao satria anao jesosy mamaly ary tena hoe ataonao feno mitafitafo a ny kapokanay eo anatriany eo anatriany fahavalonay tsy tsangamena zay tsy pitrapitra zay jesosy eo anatriany zany fijoronay amin'ny fahamarinana zany eo anatriany zany fitandronanay ny rariny zany fa hoe teno anay ianao makasitraka feno anao zay fanay masino tena hoe sokafoana ny masom-pananay a ny sofim-pananay a ny amin'ny zavatra ny amin'ny tentation izay alefa ny fahavalo hoe ty tsy manino ty fa kely fa tena hoe ataovy importance manandanja anay aminay zany hoe tandrina ny rariny zany satria baiko zany ary tena hoe ataonay hoe baiko mihitsy zany jesosy hoe tsy maintsy tandremana zany tsy hoe de fotsiny anao hoe conseil fotsiny zany jesosy fa tena hoe jesosy anao hoe tandremo de tena hoe tandremanay de ampianary zay fanay masino toroy zay fa tsy may manovanay mety hoe fa habitude mauvaise habitude hatrany fa kely na eo amin'ny fomba mampanao an'izao tontolo zao fa tena hoe asivo tena hoe renouveleo ny habitude anay makasitraka fenanao zay any amin'ny patience zay omenao anay ao anatin'izany de rainaynao ankalazainay anao anomezanay voninahitra anao hatrany zany jesosy amin'ny saotrany draray eo alleluia amen no tsika amin'izao fotoana zao anaraka an'ity ity de ao arinan'izay tsika de hivavaka ho amin'ny ty ala ity na
Halleloja. Dia farany sady ny fotoanantsika fa mbola manana vavaka ray farantsika, vavaka ho an'ireo izay miasa alina, dia vavaka koa tsika ho an'ntsika izay andeha atory. Fa andresakitsika teo ny hoe faharetana, vavaka manokantsika ho an'ireo izay ao anatin'izany hoe miasa alina zany. Ny miasa alina mety hoe matory ny atoandro tsy mitovy amin'ny tsika fa ao anatin'izany dia misy ny havizanana, misy ny asa mandrarao ary matetika lasa menimena, lasa io masoandro io dia ilayntsika hoe vitamine tsy roa sy lalina be amin'izay moa za fa indraindray tena hoe tena tsy hoe indraindray fa matetika tena hoe mavisaka, fa tena hoe vavaka atsika ho an'ireny namantsika reny ho an'ny havatsika izay miasa anaty ala mba hanome hery anazy Andriamanitra. Raha tena tady asa hafa izy dia hanome an'izany vakatsika mba tena hoe faharetana, vakatsika mba tena hoe hiavaka izy mahazanak'Andriamanitra anazy na ao anatin'izany hoe alina zany, ao anatin'ny havizana zany tena hoe hanovo hery izy tena hoe miavao isa zanahy tahaka ny voro tena hoe voro mahery izy ao anatin'izany toeram-piasana izany fa tsy eo anatrehan'ny mpampiasa anazy sy manodidina anazy izy ary raha misy ny tsirariny ao anatin'izany raha ohatra hoe tokony tsy asa alina ohatra izy dia tena hoe na hoe mitady solution mba tsy asana alina dia vavaka ao anazy sika ao anatin'izao vavaka izao dia misaotra an'Andriamanitra koa tsika ao anatin'ity vavaka ity dia asandrady sady ny vavaka iray eo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia mbola mankasitraka fenao hatramin'izay mbola afaka miantso ny lalanao eto Jesosy raha hiatrika an'ity alina ity dia tianay apetraka feno sady eo am-pelatananao izany, vavaka manokana izay amin'izao fotoana izao andreo izay namanay havanay Jesosy izay miasa alina eny Jesosy io tsy moramora izany, mety misy havizanana, mety misy falandainana, misy fimenomenomana, misy mety hoe aretina Jesosy na hoe misy ny insécurité ao anatiny izany hoe hala izany mifamafao ny faratsiana fa androany izay tena hoe mivavaka araky ny teo Jesosy ny fampaherezanao teo dia hoe mila manana faharetana izay na tena hoe zany sitraponao Jesosy aminazy hoe hiasa alina dia tena hoe omehery Jesosy ataovy miavaka izy araka ny teninao hoe havanao manompo anao sy tsy manompo anao, tena ataovy miavaka izy eo anatrehany mpampiasa anazy, eo anatrehany productivité eo anatrehany manodidina anazy Jesosy tena ho gaga mihitsy izy hoe ave zao zany tena hoe voro mahery zany, ave zao zany tena hoe avahana fahatsarana, avahana amin'ny hery Jesosy ao anatin'ny asany Jesosy meo saina izy, meo hery izy, meo fahaiza-manao mahagaga izy Jesosy raha mandeha izy mivezivezy mandeha miasa miverina ao ampiasana ao anatin'izany alina zao na izany maiza zany dia arovy izy Jesosy arovy amin'ny fiarovana mahagaga ireo ny anjenao itoby manodidina anazy dia fenohy anazy zany fiadanina zany isan'andro izy tena hoe motive hiasa na dia alina azy dia tena hoe omenao anazy na hatrany ny vitamine izay ilainy ohatra na dia hoe mety hoe tsy dia mahita masoandro izy na dia hoe mety mbola mila manao asa mandraraha izy na atoandro iny dia tena hoe hery vaovao Jesosy amin'izao fotoana izao koa izay dia mbola mivavaka ho an'ny tsy ality ho an'izay atory Jesosy dia nao nanome torimaso anay na hoe hery vaovao indray hatrehany rapitso ahafahanay manompo anao sy manefa ny adidy amanandraikitra anay dia misaotra anao izay amin'ny ty fotoam-bavaka ity misaotra anao izay Jesosy ny amin'ny torohevitra rehetra izay nomenao anay Jesosy ny amin'ny ahafahanay zany mitandro ny rariny zany fanay masina tena hoe bitsibitsy eo aminay hatrany ampianary izay Jesosy tena hoe ho disposé ny fonay mba ahafahanay mianatra fomba vaovao indray satria izay efa amin'ny fanjakanao dia tena hoe kolotsaina vaovao kolotsaina izay mitandro ny rariny na eo anatrehanao na eo anatrehan'ny olombelona izay miara-monina aminay dia misaotra anao zany amin'ity fotoam-bavaka ity, misaotra anao zany amin'ny fiainana izay anovainao ny fampaherezanao ny amin'ny fifaliana ny fiadana izay omenao fanay masina mankasitraka fenanao izay ray dia rainainao mandraka izay misaotra indrindra Jesosy io. Halleluja, amen, amen. Dia minao fa
fa tena hoe nahendray anao atao anatin'izany a nahazo zava-baovao indray ianao atao anatin'izao fotoam-bavaka izao a dia raha petso indray a tahaka izao a ny fotoanantsika dia apetsodrano antsika ao anatin'ny salamo a fa 3:20 a 5:5 ho antsika sy ianao a mamelatra latabatra eo anoloanao eo amasony fahavalonao izy Andriamanitra manositra diloilo ny lohanao izy Andriamanitra ny kapoakanao feno dia feno amen entoko fahasoavana sy famindrapo no anaraka anao amin'ny andro rehetra iainanao dia toetra ao an-trano Jehova andro lava ianao amen zany tononoko aminao amin'izao fotoan'izao eo anatrehan'ny tsirana eo anatrehan'ny mety hoe fandeferana eo anatrehan'ny faharetanao ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra sy eo anatin'ny teny fikasan'Andriamanitra dia tena hoe melatra latabatra eo anatrehanao eo amasony fahavalonao Andriamanitra ho tena anositra dilolohanao izy ho feno dia feno kapoakanao ary ny fahasoavana sy ny famindrapon'Andriamanitra no anaraka anao na amin'izao vaninandro izao dia fiadanan'ny tompo ho antsika tsirairay avy tainy tompo daholo tompoko. Efatinandamande usambachana Efatinandamande ulafachana Efatengandamande iyakachana Efatinandamanja iyadanyana Efatinandamanja usambachana Efatinandamanja ulafachana Efatinandamande iyakachana